Miarahaba antsika rehetra rehetra izay mahita ity video ity indray aho ho anareo hoe indrindra indrindra izay nividy an'ilay boky. Dia misy an'ilay pdf fohifohy izay nalefako anareo mandra-pivoaka an'ilay pdf ilay complet dia mandra-pivoaka an'ilay pdf sy boky taratasy complet dia le pdf fohifohy iny aloha no anaovantsika révision kely amin'ity semaine ity dia araka ny nampanantenaiko anareo fa misy accompagnement vidéo izay gratuit amin'ny youtube le izy mba ahafahantsika mampihatra ny zavatra nianarana tao. Dia androany tsika hampiatra ilay pdf nalefako mahakasika ny hoe ahoana ny fomba fanaovana échauffement amin'ny gitara dia lasa ary tsika. Ny échauffer-tsika voalohany arak'ilay filahatry ilay izy dia ny main gauche. Tadidio tsara fa ny main gauche dia ny annulaire-ntsika no malemy indrindra. Dia atomboka amin'izay malemy indrindra izany ny échauffement. Lasa ary tsika. Ity trois ity apetraka tsika eto amin'ny troisième case première corde. Dia avy eo mitendry an'ilay quatre tsika. Ohatr'izay. Dia misaka. Dia misaka. Dia tohizantsika hatrany hatrany. Izay ny échauffement voaloha, trois quatre. Ny échauffement faharoa indray dia trois deux, izany hoe trois dia deux. Lasa indray ary tsika. Dia misaka. Misaka. Dia anjaranao ny manohy anazy fa hatrany amin'ny farany. Ny échauffement manaraka indray dia trois un, izany hoe ity trois ity. Atombontsika amin'ny trois foana izany ilay izy a, mba hahafolaka an'ilay tanana. Dia mihisaka. Dia tohizanao hatrany hatrany. Tadidio tsara izany fa amin'ireo ratsan-tananao ireo dia ilay annulaire no tsy maintsy folahana satria io no manakana antsika tsy hahay gitara. Dia rehefa tsy folahantsika io na hianatra aiza tsika na hianatra inona dia tsy hahay izany mihitsy. Izay ny ao amin'ny main gauche. Rehefa vitanao izay dia ataonao amin'izay ny un deux trois quatre hatrany amin'ny farany hoe. Dia tohizanao hatrany amin'ny farany. Rehefa vitanao hatrany amin'ny farany dia quatre trois deux un indray izany hoe ohatr'izao quatre trois deux un quatre trois deux un. Dia tohizanao hatrany amin'ny farany indray izay. Dia izay no atao hoe manao échauffement amin'ny main gauche. Ny tanjona dia hahatonga ny tananao hivelabelatra tsara dia Zay izy zay izy no atao hoe échauffé. Ohatry ny ahoana indray ary ny manafana ny main droite mizara anakiroa ilay izy dia ohatr'izao. Ny échauffement anakiray miaraka amin'ny mediator dia ny échauffement anakiray tsy misy mediator. Dia ilay misy mediator aloha no atoroko a. Hoe un deux trois quatre, un deux trois quatre. Izany hoe midina miakatra, midina miakatra, midina miakatra, midina miakatra. Dia ohatr'izay hatrany hatrany. Dia ataonao anatin'ny cinq minutes izay. Dia ohatr'izay. Vita iny a dia ratsan-tanana indray izao. Ataonao ohatran'ilay teo a. Ataonao hoe. hoe un deux trois quatre, un deux trois quatre, un deux trois. Reto no miasa, reto anankiroa reto ihany. Rehefa vitanao zay ao anatin'ny deux à cinq minutes dia ohatr'izao indray ny ataonao. Tononiko le izy a, six trois deux un deux trois deux, cinq trois deux un deux trois deux, quatre trois deux un deux trois deux, de ataonao malaky hoe. De anjaranao manohy anazy hatramin'ny farany. De zay ary ny échauffement. Mankasitraka antsika rehetrarehetra zay nanjifa ilay boky a, de manaraka indray a, veloma tompoko.